Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia somary nidongodongo kely aloha ny toetry ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany noho ny tsioky ny varatra azy. Narahana orana malefaka mihitsy aza moa izay indraindray tany amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy dia saika hihamalefaka miandalana izay varatraza izay. Vokatr'izay indrindra dia ho mora kokoa ny fiforonana oram-baratra amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoantany. Raha mahakasika ny maripana indray dia somary hisy fiakarany kely ny maripana raha noharina tao anatin'izay 2 andro lasa izay, indrindra indrindra ho an'ny afovoantany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka ny vao maraina ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Sava, ny ilany atsinanan'i Sofia mihazo an'Alaotra Mangoro, ny faritr'i Fitovinany atsimo atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny Atitany. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingahy masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia tombanana hitohy hatrany aloha ny orana malefaka any Sambava, Antalaha, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Azo orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray fa somary mitsitokotoko ihany izay rotsak'orana izay any amin'ny faritr'i Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe, ny atitany ny faritra Anosy, Androy, Atsimo Andrefana, Menabe ary Melaky. Ny alina ny tombanana, hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia sy Boeny. Andrahona na anjombona, mety hisy ihany koa ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indrindra ny alina any amin'ny faritr'i Betsiboka, Analamanga ary Alaotra Mangoro. Ny faritra hafa, ny tendrony avaratra sy ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara kosa dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 15 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoantany, 21 hatramin'ny 32 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa manodidina eo amin'ny 36 hatramin'ny 38 degre ny maripana ambony indrindra ny any Analalava, Antsohihy, Mampikony, Port Bergé ary Maevatanàna. Ny vinantoetry ny andro ny talata kosa indray, araka ny efa natsidika teny am-piandohana, dia saika ho mora kokoa ny fiforonana oram-baratra amin'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoantany, tafiditra ao anatin'izay ny any Betsiboka, Alaotra Mangoro, Analamanga, Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe ary ny atitaniny ny faritr'i Menabe. Ny faritra hafa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro, mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany amin'ny fiafaran'ny tolakandro any amin'ny manodidina ny Sambirano. Raha ny vinan'ny maripana indray, tsy misy fiovana misongadina aloha raha noharina ny alatsinainy fa eo amin'ny 15 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoantany, 21 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo anelanelan'ny 21 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa eo amin'ny 36 na 37 degre maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny sy Maevatanàna any. Amin'ny vinan'ny toetry ny andro, ny alarobia ary no hamaranantsika azy sahady dia mety mbola ho hita taratra eny ihany ny orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ho an'ny afovoantany, mihitatra hatrany Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Mety hisy tandrifin-drahona ihany koa amin'ny takariva any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny faritra hafa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ny vinan'ny maripana ny alarobia izay dia eo amin'ny 14 hatramin'ny 27 degre izao ho an'ny afovoantany, 21 hatramin'ny 31 degre kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana ary 22 hatramin'ny 35 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Hanainga hatramin'ny 38 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina ny faritr'i Betsiboka. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.